Bijouterie Panso vidy volamena, mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena. Le CNAM Madagascar vous offre une possibilité d'acquérir un diplôme international qui vous ouvre les portes dans le monde. Faites partie des plus grands et visez plus haut. Apprendre au CNAM change votre vie. CNAM manolotra anao. Assurance aro manolotra ho anao. Aro miaina sy miaro mandry voniny vato. Esmia manolotra anao. Telma safidiky numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Miaraba tompoko ary tonga zao tanatin'ny fotoanany fampalalam-baovao alatsinainy fa 4 ny volana febroary reto ny lohatentsika. Miantso an'i Afrika hiomana amin'ny mety fiparitahan'ny coronavirus ny tale général ny OMS. Commune misa 440 no nahazo filazana loza manambana manoloana ny fiakaran'ireo renirano eto amin'ny Lemaka-Antananarivo. Hita faty teny Morondava ny tony nasionaly teo alohan'ny fikambanam-behivavy eo anivon'ny fiangonana loteriana izay fantatra fa niarany herisetra ranofo feno abibiny. Ary lany fanefa no filohan'ny Togo i Faure Gnassingbe taorian'ny fifidianana ny asabotsy teo nanjakany osoka kosa ny fifidianana iny hoy ny kandida mpifanandrina aminy. Asaina mpanazana risika ny tokantrano anaraka ny logité hatramin'ny farany. Ao anatin'ny tapany faharoa dia ijeriny vaovao ara-panatanjahantena ny ID Sport izany. Izy ihany koa ny fanarahana ny Oianao ny insolite ho jerentsika avokoa fa izao aloha aroso aminao ny La Une sy ny Actu. Mianaka ny valanaretina coronavirus tsy ambakan'izay i Afrika. Miantso an'i Afrika hiomana amin'ny mety ho fiparitahan'ny coronavirus ary ny tale général ny OMS mijery akaiky ny fomba fiatrehan'ireo firenena marefo ity valanaretiny ity izay hoy izy nandritra ny fivoriana iray miasa mafy ny OMS mba ahafahan'ny Afrika miomana tsara amin'ny fiatrehana ny coronavirus nanao ny fanadihadiany territoire sy anjara-tontolo rainy. Efa tery dia tery zao ny fepotona ahafahana mitahiry ilay valanaretina mba tsy hiparitaka. Tsy mitsaha-mitombo ireo firenena efa mitsabo olona voan'ilay coronavirus hoy ny tale général ny OMS Dr Tedros Adhanom Ghebreyesus. Miantso ireo firenena tsirairay izahay mba hiomana tanteraka amin'ny fiparitahan'io fiaretin'io ho hiatrany ny tenany. Mandidina ny 700 sy 500 sy 507 ireo trangana coronavirus nanaovan'ny Chine tatitra tamin'ny OMS. 730 sy 220 nireo namony ainy. Na dia efa nanomboka voatazona ny aretina ao Chine dia tokony homahana hatrany ny tsirairay io hatrany ny OMS. 240 ireo tranga ivelan'ny Chine ary 420 ireo firenena nahitana izany. Tafiakatra 9 ireo namony ainy maneran-tany. Efa misy ny tranga iray mihitsy aza ao Egypte amin'izao fotoana izao. Miakatra ihany koa ny tranga ao Iran, olona 20 no voa ary efa maty ny 4 tamin'ireo. Ankehitriny dia efa anihoaniny ireo manampahaizana manokana avy amin'ny OMS. Fitrangana aretina tsotra no mahazo ny 20% marary any an-toerana ary mila fitsaboana sy fanaraha
mila fitsaboana sy fanaraha-maso ny valopolo isanjaton'ireo marary any hoanina ny roapolo isanjato amin'ireo marary ireo dia marefo ary fanaraha-maso akaiky no tena ilain'izy ireo. Marihana ihany koa fa ny roa isanjato amin'ireo marary ireo dia olona efa nahazo taona ary izay fahazo taona izay ihany koa no mamparefo indrindra ny olona izay marary ny aretina coronavirus. Hatreto aloha dia raha ho any Madagasikara dia ny fitiliana eny ampandongavana inanivon'ireo seranam-piaramanidina sy ny hôpitaly fametrahana ny fitoerana manokana hitiliana ireo olona ahiahina misy ny coronavirus eny Anosiala no fepetra efa noraisin'ny fitondram-panjakana ho an'ny hisoroana sy hatrehana ny fiparitahan'ny valanaretina coronavirus. Tsy adino amin'izay ihany koa ny efa nanasivana nampitsarana ireo sidina makany Chine raha ho an'ny kompania fitaterana Air Madagascar. Fa firenena Europeana ahitana betsaka ny trangana coronavirus i Italie. Mahery ny 90 no voamarina ho mitondra io valanaretina io ary saika be antitra manodidina ny 70 sy 80 taona avokoa ireo olona efatra izay namony ainy. Mikatona avokoa ny sekoly any Milan ary voaterina ato ny carnaval ao Venise. Fepetra izay noraisina manokana hisoroana izay fianaky ny coronavirus any Italie izay. Il y a 3 jours, l'Italie comptait seulement 3 cas. Hatramin'ny ora nanoratanay, mahery ny 70 ny trangana coronavirus any Italia, tafiakatra efatra kosa nisan'ireo namony ainy. Isan'izany ny lehilahy iray 40 taona tao Lombardie. Raha toa ka talohan'io ny alahady teo, voalaza ho matin'ny coronavirus ihany koa ny vavy antitra iray efa nokikisany homamiadana. Tanàna misy 12 ahitana mponina mihoatra ny 5 alina no voaterina toka-monina mandritra ny 70 andro any Lombardie sy Vénétie hisoroana ny fianak'ilay coronavirus. Voarara ny miditra na mivoaka ny faritra voamarina ho ivon'ilay valanaretina raha tsy hoe misy antony manokana saingy amin'izay entitra fanaramaso. Tsy hoe raha tsy fiomanana akory isika saingy marina dia hoe tsy misy mahalala ny fomba firongatr'ilay valanaretina. Vokatr'izay nangina tsy nahitana olona nivezivezy ny tanàna tao avaratra Italia ny alahady teo. Nikatotrano avokoa ny toeram-pivarotana sy ny birao-panjakana. Niato ny fivezivezeny ny fiaran-dalamby Autrichiana mampitoy an'i Italia mandra-pisiny ny toromarika vaovao. Ao Lombardie mananika ny 10 ny olona voamarina fa mitondra ilay coronavirus raha toa ka mahatratra 20 zany any Vénétie ary nanome baiko ny anakatonana ny sekoly rehetra ny ben'ny tanàna ao Milan. Tsy hoe raha tsy fiomanana akory isika saingy marina dia hoe tsy misy mahalala ny fomba firongatr'ilay valanaretina. Na mahasarika mpizahatany Anarivo nisan-taona aza ny carnaval ao Venise, tena napakevitra ny ampiatonetsika hatramin'ny talata ny manam-pahefana ny an-toerana. Fepetra izay noraisina manokana noho ny fisian'ilay coronavirus. Tsy eo amin'ny lafiny kolontsaina ihany fa voarara ihany koa ny hetsika ara-panatanjahantena ka nangataka ny anemorana ny fotoana anatanterahana ny fifaninanana baolina kitra ny komite olimpika italiana. Fa namoaka fampitam-baovao mifandray amin'ny fiparitahan'ny coronavirus any Italie ny masoivo malagasy any an-toerana. Ankoatra ny tatitry ny fepetra noraisin'ny fitondram-panjakana italiana dia nisy ny fepetra manokana miantefa amin'ireo malagasy monina ny Italia. Isan'ireo ny fiantsona ny teratany malagasy ampitsahatra avetrany ny fifandraisana amin'ny olona manana soritra-retina. Eo ihany koa ny fanantonana aingana ny toeram-pitsaboana raha misy ny soritra-retina mampiahiahy na mafisina tao anatin'izany ny tokony hanarahana antsakany sy andavany ny toromarika avy amin'ny fitondram-panjakana italiana. Torak'izay ihany koa ny fanarahana tsy tapaka ny fivoaran'ny zavamisy mifandray amin'ny fiparitany ny tsimoka-retina sy ny fiantsona avetrany ny masoivo raha misy vaovao. Fa tsy mifanalavitra amin'izay ihany fa eo amin'ny sehatry ny toe-karena ainga avao ary tokony fanararotana ho an'ny Madagasikara ny indostria eto Madagasikara ity fikatona ny fiantsonana sy ny seranam-piaramanidina sy ny sistany ity amin'ny ankapobeny satria raha toka manahy ny voka-dratsy ateraky ny fikatonan'ny sistan'ny Chine eo amin'ny resaka arabasitra ny pahay toe-karena malagasy satria miena ny fidiran'ny entana eto an-toerana.
Isan'ny lasibatra izay ohatra ireo mpivarotra eny Behoririka raha ny fanazavana i Chine izay mpamatsy entana maro amin'ireo firenena hafa ary tafiditra ao anatin'izay Madagasikara nanao ny fanadihadiana mikasika izay indrindra ary Ianarabary Sosy Anjarakotona iray. Efa manomboka mampivaly ireo entana amidiny amin'izao fotoana ireo mpivarotra entana vita sinoa. Mikatona avokoa ny ankamaroan'ireo sinoa fangalan'ireo mpivarotra madinika entana hany ka lasa maka ny entana vita avy any Inde izy ireo mba hanampiana ny entana. Tsy ahitana tombony firy anefa izany ka atahorana ny isian'ny fatiantoka raha lany tanteraka ny entana. Anisan'izany ireny kapakapa vita sinoa ireny izay tena maro mpanjifa eto amintsika. Dia izay tsy mbola vao mitady eo mihitsy izany izao dia mitady tsy maintsy mitady zava-tsasa atao izany satria efa ity nefa mahazatsy. Dia rova lany izany izao ilay entana any amin'ny sinoa dia tsy maintsy mena amin'ny kapakapa vita gasy izay izany. Anisan'ny firenena mbola marefy i Madagasikara amin'ny fampandrosoana ny toe-karena, hoy kosa ny mpahay toe-karena Andriamananjara Fidèle. Tsy maintsy mbola miankina hatrany amin'ny firenenkafa araka izany i Madagasikara amin'ny fampiakarana ny taha-pivoarana. Atahorana mbola hemitra ihany koa anefa izany ankehitriny noho ny fikatoanan'ny sistan'ny Chine amin'ny firenena rehetra ka tsy ahafahan'izy ireo mamoaka na mampiditra entana avy any amin'ny ntsony ao anatin'ny fotoana tsy voafaritra. Mila mampitombo ny fifaneraserana amin'ireo firenena hafa araka izany ireo mpandraharaha malagasy. Mikaroka ihany koa izay fomba ahafahana manitatra ny vokatra vita avy eto an-toerana. Ohatra izao ireo fanafarana entan'ireo tsy maintsy mihena aloha izany ireo. Izany hoe mihena ihany koa ny vola miditra eny amin'ny faditsehiranana. Zavatra iray izay ho an'ny mpanondrana indray, mpanondrana malagasy indray mpanondrana eo amin'ny sehatra ny fanondranana entana moa izany dia ny hoe mihena ihany koa izany ny vola miditra any amin'ireny orinasa tsirairay ireny. Isan'ireo namono ny vokatra vita avy eto an-toerana ny fahamoran'ireo entana ampidirina eto Madagasikara. Heverin'ireo mpanao asa tanana ho tombony ho azy ireo izany, izay fepetra no raisina nidiana izay sesy tanin'ny Chine izay. Isan'ny tao anatina dokam-barotra isika iverinety rehefa avy eo vaovao ara-tsosialy mikasika ny fiakaran'ny rano izy ny trangam-piarahamonina ihany koa isika amin'ny ankapobeny. Itoy ny logité ary ny fiakaran'ny rano no jerevantsika commune misy 440 no nahazo filazana loza manambana manoloana ny fiakaran'ireo renirano eto amin'ny Lemaka-Antananarivo. Raha nambarany tale jeneraly ny Apipa Androany dia omaly no nahita-piakarana ny renirano ny Kopa Sison ary Imamba efa nidina kosa izany Androany. Etsy andanin'izay dia faritra maro teto an-drenivohitra no dibo-drano tao aoriany ireny rotsakorana ny fanesy ny faran'ny herinandro teo ireny. Mitatitra amintsika ny antsipriam-baovao mikasika izay Sonia Andrenirina sy Stéphane Rakotomalala. Nahatratra 3 metatra ny avony renirano Sison teo amin'ny maritrefina Ampitatafika omaly ariva taorian'ireny rotsakorana ny fanesy ireny. Nidina 4.20 metatra izany androany tamin'ny 7 maraina ka lasa 2 metatra sy 5.20. Mbola mihoatra ny 2 metatra sy 5 filazana loza manambana mavo anefa ny avony renirano ka noho izany dia mbola miatratra eto ny filazana loza manambana ho an'ireo komina miisa 4.20. Isan'izany kominy Tsiafa, Pongatsara, Antanety, Ampahitrosy, Soalandy, Ampanefy, Soavina, Anosato Andrefana, Ampitatafika, Ambavahatokana, Fenoarivo, Itosy, Ambotromanjaka, Fiadanana ary Ampangabe. Isan'ny nahata-piakarany kosa ny avony renirano ny Mamba nahatratra 2 metatra 7.20 ny avony eo amin'ny maritrefina Ambohidro. Izany hoe niakatra 4.70 metatra ny rano tao anatin'ny 4.20 ora. Tahak'izay koa ny renirano ny Kiopo amin'ny maritrefina Anosato niakatra 4.20 metatra tato anatin'ny 4.20 ora ary mbola hiakatra izany ato anatin'ny 12 ora manaraka raha ny fampitam-baovao avy amin'ny Apipa hatrany. Nenay moa izany dia faraka mbalazako ombenombeny nenay le rano izay efa tonga ety amin'ny tany ihany no gerenay fa hoe le orana mety ho avy mety tsy ho avy enao koa raha ny hoe vinavina nefa tsy fantatra mbola ho avy sa tsy ho avy dia arakaraka rehefa fahatongavany dia rehefa avy le orana dia tsika no mandray fepetra rehetra izay no fanan'ny fiajefiakaran'ny rano. Raha momba Sison zao ny resahantsika dia eo amin'ny
3 metre ny loza manampana moa zany filaza sa hoe le vigilance moavo iny fa any an 4 metre izy a tena efa loza miatra ny loza mitatao dia amin'izay tsika zay vao manala olona. Hatreto noho izany dia tsy mbola nisy ny fanesorana ny mponina amin'ny toeram-ponenany manoloana izay fiakarany renirano mandalo ny lemaka Antananarivo izay. Miantso ny rehetra omalina kosa ny tompon'andraikitra noho ny mbola itohizany rotsakorana atao anatin'ny 3 andro manaraka. Marihana fa ny renirano ny Sison no isan'ny ray maso akaiky amin'izao fotoana izao. Raha miditra aty anaty tanàna kosa isika dia mampikaikaika ny fiakaran'ny rano amin'izao fotoana izao anisan'izany ireo mponina eny amin'ny faritra Iva. Ireo mponina eny Anosipatrana sy ny manodidina manokana izao dia voatery miampita sarety mihitsy satria dibotra mitanteraka ny lalana. Miantso ireo tompon'andraikitra mahefa mba hitondra vahaolana maharitra noho izay fiakaran'ny rano isan-taona eny an-toeran'izay ireo mponina izay tafaresaka tamin'ny Sonia Andrenirina sy Stéphane Rakotomalala. Efa mizaka ny vokan'izay fiakaran'ny rano izay avokoa ny ankabeazan'ireo faritra Iva eto an-drenivohitra. Isan'izany ny eto Anosipatrana sy Ilanivato. Tena masaka vitanao hatramin'ny tongotra jereo masaka mihitsy amin'ilay rano satria ilay rano raha maloto amplisin'izay zany foseptikan'olona daholo le mandeha amin'ity le amin'ilay tatana dia miparitaka izy dia any amin'ny tongotra jereo ny tongotra masaka mihitsy mandraiky manavy amin'ny alina manavy ataolana mihitsy. Zaka ny avy ny orana dia ohatry zavona. Tenenao sa zao na fomba hiampitana amin'ilay rano? Mitsoboka mandeha amin'izao. Isa-taona aloha zany io tsy maintsy ohatr'izao foana fa ny vahaolana amin'ny olo raha amina tokony amboarina zareo ndray mandeha misy ty lalana ity dia akarina dia amboarina le tatatra satria iva be le eo ambany eo dia rehefa mirotsaka ny orana zany dia lasa avo be eto ambony eto fa tsy fantatro na ny commune na ny fanjakana ny tokony hanao an'izay fa raha ny tena marina tokony ho avoazany zareo mihitsy ty lalana ity fa isa-taona mijaly ny vahoaka eto. Isaky ny fahavaratra verina ohatran'io foana fa io zany mieritreritra ny olona hoe tsy trano itsy ekena mety eo ihany io fa ny akabeazany efa nanototrotra daholo dia tsy mandeha intsony le rano. Nahoana le fahaseranana iainanareo zany amin'izao? Tena sahirana be sa zao andeha akapianatra dia tsy maintsy hitaingina sarety eo zao miverivezin'ny efatra eo zany makapianatra eny dia mandoa sarety ny efatra zany miaraka amin'ilay zanako zany dia lasa mandoa 1000 francs zay lasa dépensenay mianaka zany 700 ilay andro. Dia raha ny ankizy mianatra any amin'ny LMA kosa hotery tsy maintsy mandeha taxi be nefa tokony tonga andeha tongotra. Dia ny ankizy rehetra lasa dépense 10 000 par jour. Lasa miteraka asa mihitsy izay rano miakatra izay ety an-toerana satria voatery mandeha sarety ny olona indrindra ireo mpianatra. 200 ariary isan'olona no hitateran'izy ireo ny mpandeha. Nanomboka viana zao nareo no nitatitra olona tamin'io sarety io tetỳ ao omaly. Dia mahatratra firy isan'andro eo ny olona mitaingina an'izy io? Za eo voanjohanina anampy anazy teto fa betsaka ve? Ie betsaka be. Ao anatin'ny fotoana mpianatra sy ny mpiasa. Toy izao hatrany ny zava-misy ety Anosipatrana sy ny manodidina isan-taona rehefa fahavaratra ny andro. Tsy mbola nahitam-baolana mihitsy hatreto izay fiakarany rano izay na teo aza ny fitsidiana efa nataon'ireo tompon'andraikitra isan-tsokajiny tetỳ an-toerana. Hojerevantsika ny vaovaon'ny toetry ny andro rehefa avy eo fa andao aloha hojerevantsika indray ny akondian'ny filoham-pirenena tany amin'ny faritra atsimo iny. Nidina ifotony tany amin'ny faritra Anosy Androy ary Atsimo andrefarina nandritra ny 2 andro ny délégation izay notarian'ny filoha Andry Rajoelina ny farany herinandro teo vonjy-aina sy fametrahana vahaolana maharitra anafonana ny haintany sy ny tsy fanjarian-tsakafo no niompanana ny fitsidiany nandritra izay mitondra ny vaovao amintsika Sonia Andrenirina sy Rivinirina Tekaleo. Nizaka-ntsirany aina ireo mponina ety amin'ny faritra Atsimonosy amin'izao fotoana. Ho an'ny eto amin'ny Fokontany Kalangasy, distrika Nampany, faritra Atsimo andrefana, tafiakatra 1000 ariary ny kapoakany vary. Potika noho ny ahitany ny fambolena, 2000 ariary ny rano ray bidô. Ho an'ireo izay tsy manam-bola hividianana rano, dia tsy maintsy mandeha tongotra adiny 8 vao mahazo rano fisotro madio na mandroaka ireny rano maloto anaty arabe ireny rehefa misy rotsakorana.
Noho izay zava-misy eto toeran'izay tratry ny areti-pivalanana sy ny tsy fanjarian-tsakafo ny 5,7 ny zaza voateraka hatramin'ny 5 taona raha nambarany taleparitry ny fahasalamana eto Atsimandrefana. Zahay mijaly na mikasiky rano efa 3 arivo ty bidon raiky tsy misy hoviliagny. Tsy teraka aby vovogno e lavitsy aby hatsakagna tsy manambosy tsy manatsarety. Sakafo dina tsy misy koa. Lafo vidy koa le sakafo. Arakaraky ny mangaza lafo amin'ny tiny tokony arivo. Le ny kapokany katsaka 500. Zay fa nefa tsy lafo izy 200. Nandray fepetra vonjimaika avy hatrany ny fitondrana, nisy ny fizarana fanafody maimaimpona, fampisakafoanana, fizarana koba aina atao sakafon-jaza, fanamafisana ny fandarana safiavitra na valtsinakohonana ary fizarana panier garni ahitana vary, menaka, siramamy ho an'ireo fianakaviana tena marefo. Nambarany Flo Andry Rajoelina nandritry ny fitsidiany teto an-toerana fa isy ny vahaolana fohy ezaka entina amana ny olona Nikeria aty amin'ny faritra Atsimo ny Nosy. Hotohizany ihany koa ny fandarana safiavitra ka fianakaviana miisa 4,000 mahery no ovatsiana vola mitentina 7 alina ariary atao anatin'ny 4 bolana. Fokotany maromaro atao anatin'ny komina Androka ihany koa no asiana lavadrano azona rano fisotro madio. Satria raha vao miresaka ny aty Atsimo ianao dia nikere zany hoe tsy fahampitsakafo ny tsy fahampin'ny rano ary tsy nisy vahaolana maharitra mihitsy noentsina taty Atsimo. Za manao fanamby aminareo fa hitady vahaolana maharitra isika ahafahanareo mivelona, ahafahanareo misotro rano, ahafahanareo miopia, ahafahanareo mamboly mba ahafahana manavitra ny Madagasikara fa indrindra mampandroso an'ity Maroalo Mainty zay commune misy atsika ity. Isan'ny vahaolana maharitra natolotry ny Flo Andry Rajoelina mana tanteraka izay kere eto Atsimo izay ny fametrahana fitarihan-drano amin'ny alalan'ny pipeline, fanamboarana lavadrano, fametrahana tobim-pahasalamana na CSP, fananganana sekoly, fametrahana uzina nodina fanampin-tsakafo. Isabotsy sy ny alahady moa ny filoham-pirenena no nidina tety fotony niaraka tamin'ireo mpiara-miobina antoka isan-tsokajiny. Fa ny araraorana ny tany amin'ny faritra tapany Atsimo Madagasikara iny nandritry ny fotoana hanimaritra ary dia nirotsaka izany omaly alina. Vinavinaina mbola itoy androany moa izay rotsakorana izay. Mitoy ihany koa ny rotsakorana ho an'ny faritra hafa saingy tsy atahorana ny mety ho fahabetsahana izany raha ny nambarany mpaminaviana ny mety ho toetry ny andro. Mitatitra ny vaovao Ianarabary Sosy Anjarakotona Rainy. Nisitraka rotsakorana nanomboka omaly alina ireo mponina any amin'ny tapany Atsimo ny Nosy. Nitoetra amin'ny androany izany saingy raha pitsy dia hiverina ho maina tanteraka indray ny toetry ny andro araka ny nambarany mpamantatra ny toetr'andro. Azo lazaina ho tsara hoe izy ireo ny abezaky ny rotsakorana saingy tsy havahan'ny olana amin'ny tsy fahampiana rano any amin'ny faritra Atsimo izany. Raha natsidika hoe miandry rotsakorana ny tapany Atsimo ny Nosy dia tonga soamatsara zany rotsakorana nanomboka omaly alina dia mitohy amintsika mifampiresaka androany alatsinainy maraina fa mijanona ho an'ny androany any manomboka rahampitso zany dia hiverina eritreretina hiverina maina indray ny any amin'ny tapany Atsimo Madagasikara. Hatreto aloha mbola tsy manana tatitra tena hoe amina resaka habetsany aloha fa ny fijery azy ato amin'ny sariny zanabolana aloha toa tsaratsara ihany ny fahitana anazy io na izany ara mety tsy dia havahan'ny olana lafitrezaka angambany izay hoe rotsakorana mandalo ao anatina 420 ora zay. Mitoy tahaka ny mahazatra ny firotsakin'ny orana amin'ny faritra rehetra. Ahina hitombo kely izany eo amin'ity tapaky ny herinandro ho avy ity. Tsy atahorana amin'ny mety ho fiakaran-drano anefa izany. Ho maina ny andro manomboka amin'ny herinandro ambony any amin'ny faritra nakaratra miana Atsimo rehetra any raha toa ka hitombo ny abetsaky ny rotsakorana any amin'ny faritra Antsinanana. Hatreto aloha mbola tsy misy zany vigilance ho antsika manokana fa ny antony mampiakatra ny rano satria natsikaritra antsika zany nandritra ny herinandro lasa teo dia afoana ny orana isakariva indraindray ara ny atoandro ary tonga lobe dia na dia tsy dia betsaka manahoana ara atao hoe ny fahatongavany vokatr' izay ny sesisesy zay dia tsy maintsy misy réponse zany zay any amin'ny renirano madinika na ny renirano lehibehibe eto amin'ny manodidina. Mbola tsy misy rivo-doza ahina hiforona kosa aloha hatreto raha ny nambarany mpaminaviana ny mety ho toetry ny andro hatrany saingy ao anatin'ny fahavaratra isika amin'izao fotoana ka mbola misy 2 volana ahafahany herintsika ny rivo-doza miforona.
Ianarsia fa misy ny fitarainana sy ny antsoavo izay ataon'ny fianakavian'ny Tiera Bruno sy Tabera Randriamanantsoa amin'izao satria dia nampirina hôpitaly avokoa izy ireo. Eny amin'ny hôpitaly Soavinandriana ary mila fitsaboana ivelan'ny Madagasikara i Tabera Randriamanantsoa, minisitry ny asam-panjakana teo aloha no sady filohan'ny antoko kintana mbola ao amin'ny sampana famelomana aina eny amin'ny klinika Akady Fotsikosi sy Tiera Bruno Mpanakanto, samy manao mantsova amin'ny fanampiana ny fianakavian'ny rotonta ny manoloana ny aretina tampoka mahazo ny havan'izy ireo. Io marain'io no voaterinentina teny amin'ny klinika Akady Fotsy Tiera Bruno. Ny zanany ilay mpanakanto Tiera Kogar no nampandre ireo rehetra tamin'ny alalan'ny antsoavo. Vonjaina nataony tao anaty Facebook. Miantso tolotanana ny fianakaviana arak'izany ho an'ny mpankafy sy izay mahalala tanana rehetra. Tsy mbola azo vangina aloha i Tiera Bruno raha ny fanazavana avy amin'ny fianakaviana. Ny laharana 034 99 071 13 na ny 034 06 366 56 no ifandraisana amin'izy ireo. Tsaboina ao amin'ny hôpitaly miaramila Soavinandriana koa sy Tabera Randriamanantsoa, ministry ny asam-panjakana tamin'ny andro tetezamita iraisana ary filoha nasionaly ny antoko kintana. Infarctus du myocarde, karazana fahatapana lalandra ao amin'ny fo no mahazo azy. Marary mafy ny tena noho ny fianakaviana akaiky azy ary mety ho alefa atsy amin'ny Nosy Maorisy ny fanohizana ny fitsaboana ka iantson'izy ireo tolotanana avy amin'ireo tsara sitrapo. Manodidina ny 5,000 sy 4,000 euro na zato tapitrisa ariary eo ny vola ilaina amin'ny fitsaboana ka nanokatra kaonty ho an'ireo tsara sitrapo ny fianakaviana. Izay eto amin'ny lojite dia mirary fahasalamana feno ho azy ireo. Io review dia nanao fanambarana ihany koa ny fianakavian'ny Tiera Bruno ny saotra ny filoha Andry Rajoelina tamin'ny famarin'ny antsoavo izay natao ary mitondra fanazavana misy kokoa ny tenany manoloana ny aretina mahazo ny Tiera Bruno, izany hoe AVC, hémorragie interne, izay no fanambaran'ny mpitsabo ny aretina mahazo ny Tiera Bruno. Mbola irarina trany ny fahasalamana ho an'ny Tiera Bruno sy Tabera Randriamanantsoa. Fa trangam-piaramonina niseho teny Ambohibao no jerevantsika manaraka. Hita faty teny amin'ny Fokotany Morondava eny Ambohibao antehiroky Mama Ralvao Hélène tony nasionaly teo amiloha an'ny fikambanam-behivavy eo anivon'ny fiangonana Loteriana na ny FPL niarany herisetra aranofy Mama Ralaivao ankoatra ny fampisaliana nataon'ireo olon-dratsy azy raha ny fanazavana 17 taona izy izao nindaosy ny fahafatesana izao. Tsy fahita matetika ny tranga feno abibiana tahaka io hoy kosa ny fanazavana avy amin'ny Fokotany satria efa misy ny fepetra entitra raisin'izy ireo iadina amin'ny tsy fandriampahalemana eny an-toerana. Nanangona ny vaovao sy nanao ny fanatsiatsiana mikasika izay Irindra Tahiry sy Taolo Farakotoniaina. Ny alahady tokony ho tamin'ny roa ratolakandro nahitana farany any Ralvao Hélène fiantsony rehetra amin'ny hoe Mama Ralvao. Tsy nisy nahafantatra ny nalehan'ny rehetra nanomboka teo izay nihevitra azy fa lasa namonjy fivoriana fandinian-draharahan'ny FPL dia ny Andohalo. Tsy tratra antso any telefônina ary tsy tratra tany an-tranony izy rehefa tsy hita teny Andohalo ihany koa. Nanomboka nikaroka ny fianakaviany sy ireo akaiky azy omaly tolakandro. Androany saboto amin'ny 2 ramaraina teo no nahitana ny nofo mangatsikany. Tao anatin'ity faritry ny fasana izay apita ny faritry ny ivitoerana Ilofavy eny Ambobao antehiroka ity no nahitana ny vatany efa tsy nisy aina intsony. Tsy tao an-tranony izy mbola sy tratrana ito an-tranony dia gaga izay dia niaraka amin'ny vadiny sy ny zanany lamatoa hijery azy any amin'ny hôpitaly fa sao dia nisy zavatra nahazo azy teny an-dalana fa tsy nahita na tany amin'ny Agéra na tany amin'ny Befelantanana na tany amin'ny Manarapenitra dia niverina nody efa amin'ny 1:10 alina. Fa rehefa mipetraka kelikely taty izay amin'ny alina dia nisy hevitra ny tsiry sao dia mba tokony ho jerena atao amin'ny fasana dia nisy
manam-pahefana niaraka tamin'ny nay fiarahamonina sy mpiaramiasa mijery tao amin'ny fasana ary dia nahita fa io ny fadiny mama Ralvao. Niara-ny erisetra sy abiby ny mama Ralvao raha nitatitra nataon'ireo nanatrika ny fahitana nofo mangatsikany. Everin'izy ireo fa niaritra fampahoriana hatramin'ny farany izy satria ankoatra ny fanolanana dia nahitana tady ihany koa namatotra ny tendany. Izay nanaovana herisetra fahabibiana no nanony azy. Tsy nisy teny an-tanany intsony ny entana izay noentiny ny poketra ny baiboly izay noentiny avy any am-piangonana fa ny akanjo teny ankodiny any sisa hitanay teny an-tanany. Zavatra azonay ambara dia tena hoe tamin'ny fomba feno herisetra feno habibiana no namonona n'ity ray aman-dreny ity ary nampijaliana fatratra satria mbola natratraranay tady teo amin'ny tendany rehefa nanao fanadiovana azy zay tamin'ny fotoana. Malaza fa toby ifaran'ireo mpifoka zava-mahadomelona tao anatin'ity faritry ny fasana ety Antehiroka ity. Manahiny amin'ny firongatry ny tsy fandriam-pahalemana ny mponina eny an-toerany. Vao herinandro lasa izay no naharenesana tranga mampivaraontsana tsy mifanalavitra tamin'izao. Renim-pianakaviana iray hafa ihany koa mantsy no voalazan'ny mponina fa nisy nanolana tato anatin'ny faritry ity fasan'ity ihany saingy tafatsoaka rehefa nisy olona nanampy azy. Fitaraina manodidina 20 mifandray amin'ny tsy fandriam-pahalemana ihany koa no voaray ny fokotany tato anatin'ny volana maromaro izao. Antony tsy maintsy nandraisan'izy ireo fepetra nanomboka ny tapaky ny febroary lasa teo ka nametrahana ny quartier mobile manao fisafona amin'ny alina. Fokotanay manana quartier fito dia mandeha erakareo zany ireo quartier mobile ndreo amin'izao. Dia izao zany ny voankeo maraina io izy zany nanontaniako izy satria tonga teto ry zareo dia nanontany anazy hoe nareo zany amin'ny alina ve nareo miasa sady tsy miasa dia hoe ny amin'ny malahady ny andro izy ny tsy nesanay alina dia izay zany izy zany ry zareo miasa. Andrasany eny amin'ny ilofavy ny Ambobao Antehiroka ny fitoerana naoriny fahavelona ny nofo mangatsika ny mama Ralvao Hélène alevina any fandrina amin'ny alakamisy ho avy izao. 17 taona izy izao nodimandry no ny etraketraky ny sasan'izao namela zanaka 5 mianadahy ary mpitandrina efa nisotro ronono teo anivon'ny fiangonana loteriana ao Ambobao tanàna ny vadiny. Fa eo amin'ny lafin'ny politika iverenantsika kely ny fifanatanterahany antoko HVM ery vaovaon'i Madagasikara velakevitra io tolakandro io. Fanjakana tandalana antoky ny fampandrosoana no lohahevitra tamin'izany. Velakevitra izay namonjy fitsiran'ny mpitarika ny antoko HVM ny tsy fanarahan-dalàna sy ny tsy fetezana nataon'ny fitondrana Andry Rajoelina nandritra ny herintaona na teo amin'ny fitantanana azy. Mitatitra amintsika izay i Andry Lalaina, Andriamasy sy Rivinirina Tekaleo. Betsaka ny zavatra nalamina sy teboka maro no novoaboasany mpandrina nasionaly ny antoko ery vaovaon'i Madagasikara. Rivra koto vao nandrity velan-kevitra mahakasika ny hoe fanjakana tandalana antoka amin'ny fampandrosoana ity. Noporofony ireo tsy fanarahan-dalàna izay nifehezina tamin'ny FDB enina ny fanitsakatsahana amin'ny voalazan'ny lampanorenana sy mifototra ny fanjakana tandalana tsy fanajana ny zon'olombelona indrindra ny fahalalana hiteny sy aneo hevitra. Ireo tsy fetezana teo amin'ny fifidianana toy ny tsy fangararana, tsy fitoviana ary ny tsy fitoviana erijika ho an'ny rehetra. Ny tsy fanajana ny tsy fangaroam-pahefana, ny tsy fanajana lalàna eo amin'ny tsenabaro-panjakana ary indrindra ny fitanilana tsapa eo amin'ny fanapahan-kevitra ny fitsarana avo mbala lampanorenana. Ity farany no betsaka fantany indrindra amin'ny hoaviny. Ahoana moa tsika ny tsy tokony asese androdana fahefana zany tsika fa reny ny apetraka tsika mba hamperitreritra azy mampa hoe maolom-boatendry azy. Zay ny anisany antony lehibe an'iny. Fa raha nilaza hoe hitariky ny olona sanatria afaka hankahalan'ny mpitonana tsy any amin'izany mihitsy ny foto-kevitra ijoroan'ny HVM. Mety samy manana ny tanjany sy ny fahalemeny fa zay no mifameno. Fitondrana vaovao aloha zany zao dia manao ny zay tsy nanao ohatrany tamin'izany hoe natao azy andemena anapitena le nolana azy fahefana. Fa ny anay dia navoakanay amasony be sy ny maro iny hoe ireto kosa mety misy tsy fanarahan-dalàna tompoko mba tokony harenitsika. Manapotika firenena zany tsisy zany
dia maka izitsika amerina ny zavatra nampanahirana antsika 71 91 2012 2009 zany ve no averintsika eto efitsika aminazy hoe démocrate démocratie ne tsisy erisetra tsisy fampiroroana fa hevitra zay débat d'idée zany sokafany HVM hoe mba sehatra afaka fanakalozan-kevitra maneho ny hevitra izay dia zay antoko politika sy mpanao politika maro ny tonga natrika ity velan-kevitra ity maro to amin'izy ireo nankasiraka izany ary nantsao fitondrana mba hitodika sy han'ny voalazana toko politika toy izao na dia ho arofanina ihany azy zavatra tsara tokony fantatry ny firenena rehetra mihitsy ny vahoaka malagasy hoe ohatr'izay ny zava-misy eto amin'ny firenena ary mino koa fa ho an'ny mpitondra antsika ankehitriny zany raha ohatra tena hoe hitondra ny firenena ho any amin'ny lalan'ny fampandrosoana marina dia tokony miaino zay reny voalaza reny satria hita hoe betsaka ny zavatra mibolisatra mivilana ary eto moa dia mampalahelo fa ny atao hoe fanasana andraikitry ny HCC zany dia hita hoe tena vilana any amints'izy ka antsoavy reny zany zay no atao hoe arofanina ny antoko tahaka ny tony zany mba hijeren'ny mpitondra hoe oentina ho aizy ity firenena ity tantandalàna ve Madagasikara manoloana fanitsakitsana ny lampanorenana ankehitriny fanontany mipetraka ny velan-kevitra ny toko HVM androany izany ary mbola mipetraka ho valiany tsirairay amin'ny zava-misy aménagement territoire dia fajery lafim-bavao avy isika taoriny reny vavao ara-politika ireny ary sy anao izany dia ny fambolekazo izay nitanterahany orinasa la gastronomie pizza rojery vasika voalohany mitondra ny anjara birikiny amin'ny famerenana ho mainso indrain'ny Madagasikara ny vondrona la gastronomie pizza natomboka tamin'ny fambolekazo teny Université Tosika izany mbola maro kosa ny hetsika mifandray amin'izay izay ho tanterahana amin'ny titonty ary isan'izany ohatra ny fanajariana ny zaridaina azo avy amin'ny tompona andraikitry ny tanàna varantsika ary ny fanajiadiana dokavarotra momba izay orinasa isan'ny mampiasa azo maro ny la gastronomie pizza tanjon'izy ireo amin'izao nefa ny fampihenana izany hatrany amin'ny 700 ankoatr'izay efa misy ihany koa ny akora hafa entina iarovana ny tontolo iainana sy ialana amin'ny fanapahana azo vaovao lehibe no lazainay fa nahenanay hatrany amin'ny 700 zany ny fampiasanay hazo noho ny fahitanay ilay teknôlôjia atao hoe charbon de terre zay mahomby dia momba amin'izao fotoana izao satria mbola tsy avoakanay izy io fa ampiasanay ao anatiny fotsiny fa nanangana orinasa ray manokana mihitsy mamokatra charbon de terre zany ahafahanay mamatsy ny manolo an'ilay hazo zay nampiasaina teo aloha ary amin'izao fotoana izao dia mieritreritra ny hivarotra an'io charbon io isaky ny point de vente zay ato fa mandeha miadana io ihany zany fanaon'izy ireo isan-taona ny fambolekazo amin'ity taonty toerana maro no anatanterahana izany izay ahitana tany-panjakana no misy ny tanin'izy ireo ihany koa ka natomboka tamin'ny fomba ofisialy omaly zany tany Université Tosika zanakazo taky ny kinin'oliva 700 no novolena ankoatr'izay nisy ihany koa ny fikojakojana ireo efa natao teo aloha andray anjara amin'ny fikajiana ny tontolo iainana andrenivohitra ihany koa ny la gastronomie pizza toerana ambolena teto zany efa maromaro efa any amin'ny 6 na 7 taona tany nefa teto fa toerana marobe no ambolena hazo toerana marobe ny Madagasikara misy taninay dia misy tany-panjakana ohatr'izao satria misy zanakazo hitanay indray zany fa mety tsara amin'ny fanaovana pizza dia tianay ho ambolena izy io manodidina ny Antananarivo eto Polonia fantatra fa 2 hektara no ezana ho volena hazo eny Université Tosika ary isan'ny tetikasa ho ataon'izy ireo ny fangatahana tany hafa amin'ny tompona andraiki-panjakana anatanterahana fambolekazo raha ny fanazavana trany fa nisy kosa ny dia natao andia délégation nasolo vavambahoaka tany New York misy nitaritra ataon'izy ireo izao
Solombavambahoaka malagasy miisa 3 no nisolitena ireo parlementaire malagasy tany New York nandritra ny fivoriana ny enona ny hevitry ny solombavambahoaka eo amin'ny firenena mikambana momba ny sehatry ny fanabeazana. Ny solombavambahoaka ny boriboritany fahadimy Nèvre Oldine, ny solombavambahoaka ny Moramanga Lovalazaobel ary ny solombavambahoaka n'Ambovombe Lucien Rakotomalala no nanatanteraka izany. Ny 17 hatramin'ny 18 febroary lasa teo dia hoarana takizao ary ny tatitry ny ny famitana iraka nataon'izy ireo tany États-Unis. Ny 17 febroary lasa teo no nigadina tao New York ny solombavambahoaka malagasy miisa 3 nahitana ny Nèvre Oldine, Lova Rajaobelona sy Lucien Rakotomalala. Avy hatrany izy ireo dia niatrika ny fivoriana ny enona ny hevitr'ireo parlementaire mpikambana eo anivo ny vondry ny firenena mikambana. Lo hevitra ny tondran'izy ireo ny anjara biriky nandritra ity fivoriana ity, ny fanabeazana no fanalahidy sy kitro ifarany fandriampahalemana sy fampandrosoana maharitra anatrarana ny tanjona amin'izany. Zava-dehibe amin'izao tontolo izao, indrindra mpikambana amin'ny firenena mikambana zany resaka fanabeazana zany, satria miankina amin'ny daholo ny fampandrosoana maharitra na ny fandriampahalemana. Nafinaritra moa zany dia nanana ny toerantsika teo amin'ny firenena mikambana satria dia nisy fandraisam-pitenenana ary nametrahana ny olana sy nitondrana ihany koa ny vahaolana ary natsidika kely ihany ny efa vahaolana andalana. Raha ny fitondram-panjakana malagasy moa tsara fantatry ny vahoaka ihany fa mamela anjapelo ary mamela ara-pameana ny resaka fanabeazana, nefa raha malala fa mbola tsy ampy zany ary potika tanteraka no avy ny tanora ny ankizy no avy firenena raha sanatria ka tsy voataiza tsy voabe ny vahoaka. Taoriny iraka nataon'izy ireo dia nigadina teto Madagasikara ny zoma alina lasa teo ireo solitenan'ireo parlementaire malagasy ireo. Nisy ny tafafohy nataon'izy ireo tamin'ny mpanao gazety izay nanambara ny député Raoldina fa tsy maintsy anaovana tatitra amin'ny tompon'andraikitra Isatsokajiny. Fitinana moa zany dia mila miara-miasa tanteraka ny mpanatanteraka tsy solombavambahoaka izay ministera sy tompon'andraikitra mikasika ny fampianarana. Mila miara-miasa tanteraka satria ilay solombavambahoaka tena malala le tety amin'ny vahoaka, tena malala le ny toerana fa ndraindray ny mpanatanteraka eny anivon'ny birao sy ny resaka tota-taratasy samy miretsy lahatra an'izany daholo ireo parlementaire rehetra mpikambana amin'ny firenena mikambana na Nations Unies. Zay zany mieritreritra hoe isiako niny satria mba nahitana ny toerana ihany koa izy hoe izy Madagasikara malona ny izao tontolo izao, mba nahitana ihany koa hoe mba ohatroatra n'izao hoe izany trano na fonena na toerana rehetra any amin'ny firenena lehibe mandroso ireny dia mila makalesona koa tsika, mila sofy antoka satria makatahaka be fatana. Isandreo efa nahitana taratra tamin'ny fifantohana ny fanatrarana ny vinan'ny filoham-pirenena izay manomevana ny fampandrosoana ny sehatry ny fanabeazana ny tetikasa ao amin'ny boriboritany fahadimy tahaka ny eny amin'ny fokontany Androhibe izay efa andalam-pananganana ny EPP manara-penitra eny amin'ny kianjana Androhibe teo aloha dia ny EPP Somandrakizay izay etaetan'ny mponina teny antoerana nandritra ny taona maro. Manapirofo izany fa mijery akaiky an'ireo mpanabe sy tompon'andraikitra Isatsokajiny ny fitondram-panjakana hoy ny solombavambahoaka Nèvre Oldine. Fa ijery ny maresaka avy any ivelany indray resaka. Nataony asabotsy 20 febroary teo ny fifidianana filoham-pirenena ny Togo isan'ny mitarika amin'ny sambato ny filoham-perinasa teo aloha Faure Gnassingbe nanjakany osoka kosa nefa ny fifidianana iny hoy ny kandida ny mpanohitra izay nifanandrina taminy. Milaza ihany koa kandida avy amin'ny mpanohitra io fa ny batany fandresena ary eo amin'ny fitondrana afaka herinandro indro ary ny sary mitatitra izay ako ny fifidianana filoham-pirenena tany Togo izay. Noho izy nahazo ny isam-bato be indrindra, lasa ny Faure Gnassingbe izay filoham-perinasa teo aloha ny fandresena nandritra ny fihodinana voalohany ny fifidianana filoham-pirenena any Togo. Samba no nivoaka aingana nivoaka mpifidianana satria 4 ora taorian'ny fandatsaham-bato izay nizotra am-pilaminana ny asabotsy 20 febroary teo. Raha ny tahapavitrian'ny mpifidy, tombanana mananika ny 17,100
izany hoe mihoatra ny tamin'ny 2014 5 taona lasa izay. 7,7 isanjato ny vato azon'ny Forna Simbe. Lavitra io salan'isy io kosa ny any Agbeome Kodio, mpifanandrina aminy. Mitony tena ho nandresy tamin'ny fifidiana ihany koa nefa ity kandida avy amin'ny antoko-panohatra ity. Nanjaka ny osiky ny fifidianana iny hoy izy ka manao antsoava amin'ny seni any an-toerana. Everiko fa raha manitsinitsy fatombanantsikaritra ny seni azonay ny fiodinana voalohany ary mino aho fa tonga saina hoe resy fort sy ny gouvernementany. Resy lahatra fa afaka-herinandro zany hoe amin'ny fitondrana. Na tsy nisina erisetra aza ny fanatanterahana ny fifidianana tany Togo na raisana fitarainana ny resaka fanodikodianam-bato. Nisy tamin'ny mpiaradia amin'ny mpanohatra ihany koa no mitaraina ho tsy tafiditra tamin'ny birao-pifidianana sasany. Mariana fa 7 isan'ny kandida ny faninana tamin'ny fifidianana filoham-pirenena any Togo. Efa tamin'ny 5 kosa Forna Simbe no teo amin'ny fitondrana. Taoriany nahafatesan'ny rainy izay nitana ny toeran'ny filoham-pirenena nandritra ny 7 taona. Système de sécurisation électronique des résultats. Ao anatin'ny tapany faharoa kosa no narahantsika indray ny zanam-pandaharana idesport ny ianao sy ny insolite fa andao anaraka dokam-barotra dia miverina eto rehefa avy eo.